Manolotra ny arahaba sy ny firariantsoa tompokolahy sy tompokovavy. Raha ny mamaritra ny toetry ny antsika aloha dia ny tsiko an'i Alizay malefaka, tsy marin-toerana izany indraindray. Raha hitantsika amin'ny sary izao ary dia misy an'ity rindrin-drahona ity ato atsimo atsinanan'i Madagasikara izay nanome rotsak'orana tany amin'iny faritr'i Vatovavy Fitovinany sy atsimo atsinanana iny tamin'ity androany ity. Ny teto amin'ny afovoantany moa dia saika maloka ny andro amin'ny ankapobeny. Raha ho amin'ny rahampitso kosa indray dia vinavinaina mbola hitoetra hatrany aloha izay rotsak'orana izay ho aty amin'ny faritr'i Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana, miitatra kely any amin'ny faritra Atsinanana ary moa izay orana tandrifin-drahona izay. Raha mahakasika ny maripana kosa indray, ato anatin'ny 3 andro manaraka dia saika ahitana fidinany tsikelikely ny maripana ho an'ny afovoantany sy ny amorontsiraka atsinanan'i Madagasikara iny. Raha mahakasika ny any an-dranomasina dia tsy misy ahiana firy aloha fa mila mitandrina hatrany kosa ny mpampiasa ny ranomasina sy ny mpanjono ny ranomasina manakaiky ny Cap d'Ambre, torak'izay ihany koa aty amin'ny morontsiraka atsimo andrefana ary eo anelanelan'ny Mahajanga ka hatrany Analalava fa saika handrivotra ny andro amin'ny ankapobeny. Andao hojerentsika amin'ny antsipiriany ary ny vinantoetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina izay. Saika handripiripika aloha ny andro ho aty amin'ny distrikan'i Sambava, Antalaha ary ny tapany avaratry ny faritra Analanjirofo iny, raha toa kosa ka hahazo orana tandrifin-drahona izany aty amin'ny faritra Atsinanana, Mangoro, Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary ny ilany atsinanan'ny Vakinakaratra, Amoron'i Mania sy Haute Matsiatra. Ho an'ny Analamanga, Itasy, Bongolava ary ny faritr'i Melaky sy ny tapany avaratry ny faritr'i Menabe iny kosa dia saika andrahona na anjombona ny andro amin'ny ankapobeny. Ny faritra sisa rehetra moa ho maina tanteraka mihitsy ny andro. Raha ho an'ny tolakandro kosa indray ary dia hitohy hatrany aloha ny orana malefaka aty amin'ny faritr'i Sava sy Analanjirofo raha maka endrika tandrifin-drahona izay orana izay ho an'ny faritra Atsinanana, Mangoro, Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary ny ilany atsinanan'ny Vakinakaratra, Amoron'i Mania sy Haute Matsiatra iny. Andrahona kosa, amin'ny ankapobeny, mety hisy ihany ny herijika hisiana orana tandrifin-drahona ny faran'ny tolakandro na ny alina moa izany ho an'ny Analamanga, Itasy, Bongolava, Melaky ary ny tapany avaratry ny faritr'i Menabe. Ny faritra sisa rehetra kosa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Raha maripana ao anatin'izay ary dia ahitana fidinany kely hoy aho teo ho an'ny afovoantany, manodidina eo amin'ny 12 ka hatramin'ny 14 degre izao ny ambany indrindra, raha toa kosa ka eo anelanelan'ny 19 ka hatramin'ny 23 degre celsius ny maripana ambony indrindra. Mananika hatrany amin'ny 33 degre izay ho an'ny Maevatanàna sy Antsohihy. Andao hojerentsika indray ary ny vinantoetry ny andro ho an'ny 25 ny volana jona izany dia saika hipetraka tsikelikely aloha ny tsiokan'ny ala izay na ny varatra aza izany. Araka izany dia hahazo orana malefaka ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara iray manontolo iny. Andrahona kosa izany ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Any amin'ny faritry Nosy Be iny moa dia vinavinaina hisy tandrifin-drahona handalo ihany ny takariva na ny alina moa izany. Any amin'ny faritr'i Bongolava, Melaky ary Menabe kosa dia saika andrahona ny andro aloha amin'ny ankapobeny. Ny faritra sisa rehetra kosa ho maina ny andro. Raha ny maripana ao anatin'izay dia manodidina eo amin'ny 11 ka hatramin'ny 22 degre eo ho an'ny afovoan-tany, raha toa kosa ka eo anelanelan'ny 16 ka hatramin'ny 25 degre ho an'ny morontsiraka atsinanana ary 18 ka hatramin'ny 33 degre ny morontsiraka andrefan'ny Nosy iny. Andao hofaranantsika amin'ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny fetin'ny 26 jona ary izay. Saika hipetraka tanteraka mihitsy aloha ny tsiokan'ny ala izay na ny varatra azy eto Madagasikara. Araka izany dia hiaina ao anatin'ny volon'andro ririnina tanteraka isika amin'ny fetin'ny 26 jona. Ny morontsiraka atsinanana moa dia saika maloka tanteraka ny andro, mety arahana orana malefaka izany indraindray. Ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany kosa dia andrahona na anjombona amin'ny ankapobeny arahana erikerika manify izay eny antsefatsefany eny. Ho an'ny ilany andrefan'ny Nosy iny dia hahazo orana tandrifin-drahona, izany hoe any amin'ny ilany andrefan'i Bongolava, faritr'i Melaky ary Menabe. Torak'izay ihany koa ny faritra Androy sy Atsimo Andrefana dia hahazo orana tandrifin-drahona ny takariva izany na ny alina. Ny faritra sisa rehetra moa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Raha ny maripana ao anatin'izay dia ahitana fidinany any ho an'ny afovoan-tany sy ny morontsiraka atsinanana, izany hoe eo anelanelan'ny 10 ka hatramin'ny 20 degre eo izao ho antsika eto amin'ny afovoan-tany. Any amin'ny manodidina Mahajanga sy Antsohihy kosa dia hanainga hatrany amin'ny 33 degre. Izay indray ary ny vinan'ny toetry ny antsika tompokolahy sy tompokovavy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.